Bijouterie Pansou, vides-vous-la-mène. Bijouterie Pansou, manolotra anao. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous présente le JT. Vous le valez bien. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax. Tilcor, manolotra anao ni le JT. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions. Bonobon. Telma, Safidk numéro 1 malagas, Manolotra Wanao. Asabotsy 10 septambra roapolo sy roa arivo manolotra ny arahaba tompoko lahy sy tompoko vavy ankoatra ny lafin'ny fanabeazana izay iompany indrindra amin'ny fanomanana ny famoahana ny valim-panadinana CEPE dia isan'ny sombiny vaovao entina amintsika eto ihany koa ny mikasika ny fampiroboroboana ny fizahan-tany any amin'ny faritra Iboeny ary mazava ho azy ny vaovao manodidina ny coronavirus na ny eto an-toerana izany na eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena asaina panajana resika naraka ny logité hatramin'ny farany eto amin'ny dreaming. Namoaka fanapa-kevitra manoloana ny fankatsoavana ireo volavolan-dalàna ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana omaly nankatoavin'izy ireo ny maha-ara-dalàna ireo fanovana nentina tamin'ireo lalàna miisa 3 izay mandrafitra ny volavolan-dalàna aotraotra ray bara roapolo sy roa arivo. Fanapa-kevitra iarovana ny fahamarinan-toerana ara-politika raha ny fandinian'ny Julien Radanoara izay mpampianatra lalàna saingy taratry ny tsy fisian'ny demokrasia intsony kosa raha ny fanambarana nataon'ny loholona Olivier Rakotovaza. Manan-kery zao ny fanovana natao tao amin'ny lalàna Fezoro misahana ny fifidianana sy ny fitsapakevim-bahoaka. Voalaza ao fa avahina ny fampirezan-kevitra momba ny fifidianana sy ny fitsapakevim-bahoaka ary ho alamin'izany. Manan-kery ihany koa izao ny fanovana ao amin'ny rizateny fototra ho an'ny harenak'ibony tany. Ambarao ny fahafahana isian'ny adisona avy amin'ny fanjakana sy ny sazy mifandraika amin'izay. Voalaza ihany koa ny mikasika ny fampirarahana sy ny fanagiazana tokony ho atao raha sendra fandikan-dalàna momba ny harenak'ibony tany. Farany dia ny fanovana nentina tao amin'ny lalàna misahana ny asan'ireo loholona. Fantatra izao fa miovaova 20 ny isan'ireo mpikambana ao amin'ny anterimeran-doholona amin'ny fifidianana loholona amin'ny volana janoary 2024. Ireo lalàna ireo no natambatra ho iray ka natao hoe volavolan-dalàna aotraotra ray tsipika 24 nasaina nankatoavin'ny parlementaire. Manan-kery ireo ankehitriny satria nankatoavin'ny HCC saingy ny fomba nampandaniana azy no tsipahin'ireo olona mivondrona ao amin'ilay collectif des parlementaires pour l'état de droit. Fanapa-kevitra iarovana ny fahamarinan-toerana ara-politika raha ny fandinian'ny Julien Radanoara mpampianatra lalàna. Tsikatra ihany koa ny fempotoana fohy de fohy nanomeza ny HCC ny fanapa-kevitra izy ireo. Na dia hita zao raha fa tena hoe misy manahirana dia ny HCC maka an'izay fonction contentieuse zay. Les fonctions juridictionnelles zany dire le droit, régler le droit ny tarin-drareo amin'le hoe fonction contentieuse. Hitantsika zany na tamin'ny HCC teo aloha tao ary zany dia fa hitantsika zany hatramin'izay nisy zao ohatra fifidianana hita fa hoe manahirana be zao ny fandehan'le izy dia tonga dia validen'ny HCC fotsiny. Question lasa manana fonction politique zany raha tena tsorina le resaka hoe fonction contentieuse satria le ménagena ny susceptibilité les partis au conflit. Efa fantatry ny HCC sy membre zay tsara ao zany fa tsy hisy mihitsy ny marimaritra iraisana satria samy mitana amin'ny position daholo na ny andaliny na ny akina Sénat sy ny Assemblée nationale dia efa nanomana izy zany hatramin'ny voalohany vao niditra rehetra zany nanao an'ilay session extraordinaire dia efa nanomana ny HCC hoe ahoana ny position ty zavatra ty ahoana ny zavatra raisina mba tsy hisin'ny problème dia zay zany azy hoe aingana be le izy tonga dia aingana be le izy satria efa nidinihan-drareo mialoha lay zavatra satria tsy hisy aboutissement mihitsy le zavatra raha tsy tapahana ny HCC. No amafisin'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana ny voalaza ny andininy fa 6
mitady ny marimaritra iraisan'ny vao miera iombonana isasahana tamin'ireo lalàna natolotra hodiniana. Paikady izay mbola lavin'ireo olona noho ny tsy fahafahana mahita marimaritra iraisana amina lalàna tsy asy-panovana fa ankatoavina fotsiny. Manazava ireo anton'ireo tamin'ny antso an-tarobia Olivier Rakotovazaha, filohan'ny vovonan'ireo parlemantera miaro ny tandalàna. Zavatra tematema koatr'izany ianao resana décision amin'ny ACC dia mahavariana sy mahagaga. Izay zany eno-jareo le hoe anao fitoriana zahay rety amin'ny Sénat no ohatra ny nampiazakazaka anao midirana amin'ity resaka ambolety ity. Ka variana ihany zay satria ny filohan'ny firenenany dia voafehy ny lalàna, tsy lalàna moa zany fa ny andiny amin'ny fahadimy efapolo amin'ny lalam-panorenana handamina ny disadisa fa tsy hiditra ao anaty disadisa. Zavatra hita zany zao ny filoham-pirenena mihitsy miditra ao anatin'ny disadisa satria efa fantatra fa zavatra atematemaka no andraisana décision, andraisana fanapahan-kevitra avy aty amin'ny primature dia hijaindra nanosika ny ACC amoaka ny didy ka samy tompona ndraiky amin'izay zavatra nataony ary tsy maintsy tolona zay mba hiverenan'izany tandalàna zany eto satria vao hitsakitsaka lalam-panorenana, vao hitsakitsaka ny zo fototsy ny olona zany amin'ny tsy fanajana ny temerana eto. Ahiana nisy nikorontana ara-pitantanana raha samy joro amin'ny heviny rotonta mitaky ny hanajan'ny tsirairay ny lalàna velona sy ny fitondrana tandalàna kosa ankilany sy ny demokrasia ary ny tsaratantana ny KMSI, komity miaro ny soiombonana. Mijoro panelanelana izy ireo hisian'ny fandrindrana amin'ny mpitondra fanjakana sy ny vovonan'ireo parlemantera miaro ny tandalàna. Nanaiky ny hiaona amin'izy ireo amin'ny alarobia izao ny eo anivon'ny Antemiran-doholona eny Anosy. Tsy mbola misy mipika ny fisotry ny famotorana atao an'ny farafangana taorian'ny losotra izay nitifirana voafonja nitondra fanazavana ny minisitry ny fitsarana tamin'ny fiandohan'ny volana septambra lasa teo ary voatondro mivantana tamin'izany ny firaisan'ireo fikambanana tsy miankina sy ny fiarahamonim-pirenena. Manoloana io no mbola anamelohan'izy ireo ny fihetsika manohitohina ny zon'olombelona ary hitakin'izy ireo famotorana maleo tena. Tatitra ny vaovao Jerry Edouard sy Kasambola Manana. Manaraka akaiky ny fivoaran'ny toe-draharaha tany farafangana ny firaisamonim-pirenena voafonja 720 no nitsoky ny fonja ny alahady fa 17 ny volana aogositra tifitra vararaka nahafaty ny 17 tamin'izy ireo no nentina namerina filaminana tany antoerana. Naneho ny heviny no fiarovana ny zon'olombelona ny vondron'ireo firaisamonim-pirenena saingy valy teny anavina sy fiantsina no nasetry ny tompona ndraiky mpanjakana manoloana izany. Namoaka fanambarana ny vondron'ny fiarahamonim-pirenena mampatsiafa firenena nanaiky ny fampanajana ny zon'olombelona i Madagasikara ka manamafy ny fanameloana ny herisetra amin'ny endriny rehetra na amin'iza izy ireo. Voakasika avokoa na ireo voafonja na ireo mpitandron'ny filaminana izay hiarana ny antsojain'ireo dahalo indraindray. Laharam-pahamehana ny fanavaozana ny politika mifonja eto Madagasikara hoy ny fiarahamonim-pirenena efa antitra ny fodi-drafitrasa tombo ireo voafonja ary manjaka ny kolikoly. Miantso fanokafana famotorana mahaleo tena mikasika ny fitifirana izay nahafaty voafonja maro tao farafangana ny fiarahamonim-pirenena tsy ambakan'izany ny nitranga tao Berary raha nanohitra fanorenana tsena manara-penitra ny mponina. Voatondro mivantana ihany koa ny fihetsika miopefy na sentry ny mpitandro filaminana saingy izy tsy mbola nahitana valiny hatramin'izao tahaka ny tao Ampani, ny tao Mampikiony sy ny tao Betroka. Eo amin'ny lafin'ny fanabeazana ivoaka rampitso alady maraina ny vokam-panadinana CEPE ho an'ny fari-piadidim-pampianarana Antananarivo Avaradrano tombanana ho tsy mifanalavitra amin'ny tapa-hafahana tamin'ny taon-dasa ny vokatra tamin'ity ka manodidina ny 700 eo izay tapa-fahampanadinana CEPE izay tamin'ny herintaona. Amin'ny alatsinainy maraina izao kosa no ivaly ny CEPE ho an'ny Cisco Antananarivo renivohitra ary manamafy ny tompona andraikitra fa mahavelim-bolo ny vokatra ho aratsika ary ny fanampim-baovao eo amin'ny rindran-tsary ny misy Sarasafy-Tatovo. Mitotaly 13 sy ariary eo ny kandida niatrika ny fanadinana CEPE ho an'ny fari-piadidim-pampianarana Antananarivo Avaradrano.
Ny faran'androany tolakandro ny fampidirana ny notiny ireo mpiadina anaty solosaina amin'ireo fohy be mpanadinana 320, ny 3 amin'ireo sisa no ezahana avy tain'androany dia Ankadikely, Sabotsinamena ary Atsofinondry. Farafahakeliny atao in-4 ny fanamarinana izay noty izay mba ho azo antoka ny valim-panadinana izay ivoaka raha ampitso alahady maraina. Examen zany fiainan'ny ankizy zany tsy maintsy amarinina tsara mihitsy, zavatra tena tsy misy diso mihitsy zany no avoaka. Tsy dia arak'le hoe amehana aloha zany fa nandeha ampitoniana tsara ny ankizy. Nateo raha reny hoe misy surprise kely misy hirana ohatr' zany dia tsy de nandatsaka ny notin'ny ankizy zany zay zavatra zay. Tsy nisy akony tamin'ny fanadinana CEPE loatra ny coronavirus ho iatrany lehibe ny sisiko avaradrano. Nazavainy fa notsinjovina ny ankizy ka miainga amin'ny fandaram-pianarana vita no nanadinana tamin'ny CEPE. Tamin'ny taondasa 27% ny tapa ahafahan'ny mpiadina CEPE ho an'Antananarivo avaradrano ary tombanana ho tsy mifanalavitra amin'izay ny vokam-panadinana amin'ity. Mahavelom-boly ihany koa ny vokam-panadinana ho an'Antananarivo renivohitra raha ny fanazavahana tamin'ny alalan'ny antso ny fanaovana tamin'ny lehibe ny farim-piadidim-pampianarana. Andalam-panatontosana ny fampidirana ny noty anaty solosaina ihany koa ny Sisiko Tanaville ka amin'ny alatsinainy maraina any no ivoaka ny valim-panadinana CEPE. Fantatra fa efa mivonona hiatrika ny fanadinana CEPE izay ihany koa amin'ny 9 septambra ny farim-piadidim-pampianarana ifanadina. Ho tanterana manomboka amin'ny ity faran'ny herinandro ity ny famindrana ireo efitrano andraisana ny mpiadina ary andalam-panatanterahana ny fitsinjarana ny lazahatina isaky ny fohibe mpanadinana. Vaovao mikasika ny olana eo amin'ny fizarana toana ara-tsosialy mitaky ny fialan'ny mpikambana mandrafitra ny komity loharano any amin'izy ireo ny mponina eny Androhibe mitaraina amin'ny tsy fandraisana andraikitra taon'ny Sefoko tany ihany koa ny mponina eny Nanisana olana iraisan'izy ireo ny tsy fisitrahana vaditsinjo ary misy no milaza fa norovitina fotsiny ny tikan'izy ireo ary tsy nahazo izay toana ara-tsosialy izay akory na dia tonga teny amin'ny Coliseum mazao arahantsika ny fanampanazavana entin'ireo mponina mitaraina. Tsy mazava amin'ny mponina intsony ny fomba fizarana vaditsinjo teny amin'ny Coliseum. Misy amin'ireo mponina teny Androhibe no niverina tanam-polon'ody tsy nahazo anjara tamin'ilay toana ara-tsosialy indray. Tomany mihitsy anakantiny ody za tsy nanana firesina nambola nandanako bisy nandeha dia tongotra tomany aho nalahelo zany roasiny mandala izy mandeha le mpiandro vavady teo amin'ny mpiandro vavady iny tonga dia satanatany komity. Mitaraina ny mponina satria nalain'ny tompona andraikitra teo am-bavahadin'ny Coliseum fotsiny ny tikan'izy ireo nefa tsy afaka niditra naky ilay toana ara-tsosialy akory. Izy koa zany tranga atao efa eo am-pibatana vary dia le komitinay mihitsy tsy mba miaro mponina anay fa izy mihitsy manondro efa nahazo fa rehefa olona tiny dia tsy miteny izy fa rehefa olona tsy azoazony zany dia mahazo dia zay zany tena mampanahelo anay nefa ny tike zany kotim-bary tokony hoe nalainy tao daholo ny varinay dia natao aiza zany tompoko le varinay dia nitakinay ny anaranay hoe raha tsy eo ny anaranay tonga eto dia mialy zay miangavy zay avoin varinay sy ny tikenay fa no zay sady tsy afaka ny karama maliny tsy nahitin'inona nefa dia tsy mena varinay vahoaka reo tompo. Nanatso maso ny zava-nisy tao anatiny nahazo an'le karatra koa dia le izy le kariny epoky tany namarinany zareo an'le izy le fitomboka an'le kariny anay tsirairay avy nefa misy eo amin'ny lohana karine misy any ampovoany zany hoe le tany ampovoany raha nasorona nongotana tonga tao anatiny ny savaina tao anatin'le lista tokony nanamarina fotsiny hoe ao anatin'le lista ve le anaranay nahazo an'le karatra sa tsy aho raha atao le anaranay tokony mena sitsahanay le varinay zay nefa manaiky hoe atao le anaranay satria misy olona nitovy aminay fa nongotana ny anazy le faila ao anatin'le lista le anarany maninonarany raha tsy ao le anay tokony tsy ho ao kory io anazy io satria mitovy aminay ny fotoana nandraisan'ny vola sy ny fotoana ny zarana vary mitovy. Tsy ny mponina teny Androhibe ihany no nilaza ho niarany tsirarany fa mitarana ihany koa ireo tsy nahazo fanampiana teny Nanisana. Tsy mitovy ny fomba nandrindrana ny olona misitraka ny vaditsinjo. Misy hoe iray adresy
samy efa nahazo fanampiana tamin'ny 4 Aogositra, saingy ny sasany mbola nomena tike aka fanampiana eny amin'ny Coliseum indray, ny hafa nefa tsy mba nahazo izany. Tamin'ny latsinainy tonga tany an-tranonay ny mpiasan'ny fokontany miaraka amin'ny mpiasan'ny ministera nizara tike, dia rehefa tonga teo aminay izy dia voasoratra tao anatin'ilay lista ny anaranay, dia naka an'ilay tike dia nisavainy ny kariny apokotany sy ny karapanondro, dia rehefa hita ilay kariny apokotany dia ozy izy ty ozy izy tsy mahazo fa efa nahazo tamin'ile 4, dia hoe efa maninona raha zany zay hoe efa nahazo tamin'ile 4 nefa mbola voasoratra ao anatin'ilay lista, dia hoe zay ozy izy ny lalàna hoe rehefa efa nahazo nareo dia tsy mahazo tsony. Après 2 jours nefany miverina tao aminay indray ny mpiasan'ny fokontany miaraka amin'ny mpiasan'ny ministera, dia niteny indray izy hoe alaivo ny varinareo fa ity ny tike anareo, dia niteny tamin'ilay Ramsey efa tonga teto ilay olona, dia niteny taminay hoe tsy mahazo zay satria efa nisy an'ity tamin'ilay 4 ity, dia ilay Ramsey hoe mpiasan'ny ministera zany niteny hoe tsy maintsy mahazo daholo zay rehetra voasoratra ao anatin'ny lista, fa tsisy hoe tsy mahazo zany nareo fa raha pitso maraina tonga avy any amin'ny Coliseum dia mahazo nareo. Dia rehefa tonga tany amin'ny Coliseum nefa ny za tsy nandefa ny zanako no naka ny anjarako tany, dia ity madame ity nahazo, fa ny anay kosa ny tike ny rovitina dia tsy nomena ilay zanako fa nasaina nody fotsiny hoe tsy mahazo nareo fa efa nisy an'ity. Dia tsy nakatsony zany zay dia tonga izy le niteny ohatrany an'ity madame ity omaly hoe tsy maintsy alaina ozy izy le varinareo fa tsy miandranareo amin'ny Coliseum ozy izy le izy mistock eo fotsiny fa tsy maintsy alaina, fa rehefa ahoana tike anareo ny ao tafiditra anaty listanareo tsy maintsy mahazo, dia nandeha zay tamaraina dia nahazo fa ny endry zareo tsy nahazo. Dia le tike koa tokony tsy rovitina le tike fa tokony hoe misy vérification izy zao le lista jerevana le anarana, dia ity ny tike miverina raha ohatra ka hoe tena misy responsable le zavatra, fa rovitina eto le tike dia le entana mijanona ary dia ahoana zany ny vérification le entana tsy nalain'ny olona dia izy maka le entana, dia iza le tike tsy na le tike rovitina eo amasy hoe rovitina dia alatsany eo dia nefa le entana mijanona ary dia mivoaka makaiza le entana, le olona miverifiana miaraka amin'ity karine sy karapanondro ity le vao miditra. Ny fandraisana andraikitry ny fokontany araka izany no andrandrain'ny mponina mba tsy lasa hiteraka korotana ny fisian'ny fanampiana, izay nokendrena hitsinjovana ny fianakaviana marefo noho ny krizy ara-pahasalamana. Anoisantsika ny logité ny antotanisa sy ny taremarika vaovao izay maneho ny fivoaran'ny coronavirus eto Madagasikara. 20 ary ny trangana coronavirus vaovao hita tamin'ireo 270 sy 700 izay nanaovana fitiliana tao anatin'ny 420 ora farany. Ny ampy 470 ireo marary mbola manaraka fitsaboana sy aramaso akaiky ny fahasalamany. 70 kosa andan'izay ireo sitrana soamantsara ary avy eto Analamanga iray olona iray izay notoandry lavon'ny coronavirus. Olona iray no lavon'ny coronavirus teto Analamanga, 70 ny tranga vaovao ary 4 no sitrana soamantsara. Samy tsy nahitana tranga vaovao saingy samy nisy sitrana iray avy ny tany tasy sy ny faritra Tsinanana. 20 no sitrana tao Bongolava. Ho an'ny loatra Mangoro nisy tranga vaovao 3 sy sitrana vaovao 3 tao Ambatondrazaka. Nisy tranga roa vaovao Voatily sy sitrana vaovao miisa 2 tao Matsiatrambony. Faritra Vatovavy Fitovinany, olona 4 no voatily mitondra ny tsimikaretina coronavirus, 2 no sitrana, ny iray tao Manakara, ny iray tao Fanadina. 20 ny tranga vaovao Tanisava, 5 tao Sambava, 3 Andapa, 2 Voemara ary iray tao Antala, 4 no sitrana. 15 ny tranga vaovao tao Diana, tao Antsiranana voalohany ny 14 ary ny iray tao Ambilobe. 7 kosa no sitrana soamantsara, ny 4 tao Antsiranana voalohany ary ny 3 tao Ambilobe. Any amin'ny faritany Toliara, 2 no sitrana tao Atsimandrefana, iray no sitrana tany Androy. Ny ampy anankiray ny forme grave misy 70 izy ireo ka ny 330 eto amin'ny faritra Analamanga. Ny ampy dia misy hôpitaly 5 any amin'ny faritra any andraisana any amin'ny faritany hafa any andraisana tanana azy ireo. Ny 330 eto Analamanga dia ao Abefilatanana ny 720, HCR ny Anakenina, hôpitaly militaire ny anankiray, CHU Andotapenaka ny 4, CHU Anosiala ny anankitelo, centre de traitement Covid-19 Mamasina ny anankiray, ary any Antsirabe misy forme grave anankiray, any Andrainjato CHU Andrainjato Fianarantsoa misy 210, Alaotra Mangoro misy anankiray, ary Toliara misy anankiray.
Tao anatin'ny 420 ora farany 220 ny tranga vaovao voatily, 730 no sitrana soamantsara, ny ampy 470 ireo olona mbola manaraka fitsaboana ary ny ampiray ny olona manana fahasarotany sorotraretina. Ny isan'ny fitiliana izay natao dia 270 sy 100. Ny 420 sy 500 tamin'izy ireo fitiliana PCR ary 510 dia fitiliana tamin'ny alalan'ilay teknika chaîne expert. Rehefa ataontsika tambatra tamin'ny omaly zany raha ny fitambaran'ny test PCR na ny fitiliana amin'ny alalan'ilay teknika eo PCR dia 227 sy 9 no fitambaran'izany fitiliana vidy zany ary ny fitiliana avy amin'ilay teknika eo chaîne expert kosa dia 30 sy 900 sy 9. Raha tambatra izany 340 sy 4 sy R1 ireo sitrana soamantsara, 750 sy 700 ireo mbola manaraka fitsaboana, izany hoe ireo mbola mitondra ny tsimikaretina coronavirus. 770 amin'izy ireo no manana fahasarotany sorotraretina. 730 kosa andanin'izay ny fitambaran'ireo lavo ny valanaretina. Raha jerena kosa ny fivoaran'ny coronavirus teto amintsika tamin'ity herinandro ity, izany hoe nanomboka ny alatsinainy 30 aogositra hatramin'ny androany 5 septambra, mitotaly 420 sy 700 ny tranga vaovao, 200 sy 300 ny sitrana soamantsara, 9 kosa no nodimandry. Nisy iray isan'andro izany ankoatrany tamin'ny talata voalohan'ny volana septambra izay nisy 3 no nodimandry lavo ny coronavirus, ny roa tany Diana ary ny iray teto Analamanga. Ho tapitra izao ny tapabolana 12 miaina natao anatin'ny mianara-pahasalamana sy nandraisana fepetra hiatrehana ny valanaretina coronavirus. Tamin'ity tapabolana faran'ity nanomboka niverina tsikelikely tamin'ny fiainana andavanandro ny mponina na tsy laozany tsy hiverina aza nefa ny valanaretina raha toka mitoy ny tsy fanajana ny fepetra sakana. Ino indray ary no andrasana amin'ny kabarin'ny fitondram-panjakana amin'ny alahady ho avy izao, samy manana ny heviny ireo mpisehatra amin'ny fiainam-pirenena. No mafisy ny filohany Antemerandolo na Rivo Rakotovao omaly tao anatin'ny lahateniny na maranana fivoriana tsy ara-potoana, nefa voalazany hatr'izay ny amin'ny tokony hamahana amin'izay ny fihibohana. Raha tsy ahivana dia isan'ireo filohan'androm-panjakana tsy maintsy hakan-kevitra sy nakan-kevitra ny alohan'ny fanapahan'ny filan-kevitry minisitra andrafitra indray mipaikady manoloana valaretina Covid-19 ny filohana Antemerandolo hatr'izay. Za manokana dia tsoroko faharoany amin'ny tena izay efa indromy antoana izay no fanangataka milaza hevitro hoe aloha janony koa mba ahafahantsika mifantoka bebe kokoa amin'ny fanarenana ny firenentsika fa mafisina kosa ireo fepetra ara-pahasalamana satria mbola tsy vita ny ady ara-pahasalamana fa alao hiverina amin'olona nampifanarahana amin'ny fepetra ny fiainana eto amin'ny firenena. Alao ny olona hivezivezy fa hamafiso fanaraha-maso. Alao ny olona hiasa fa hamafiso ny fiarahana-miasa. Alao ny olona andevina ny havany fa hamafiso ny fitsirihana. Alao ny malagasy afaka hifamana fa hamafiso ny fitsirihana n'izany ary atokano ary tsaboy zay hitatsika fa mitondra ny zavana rehetra. Efa nazatra maro ny fiandrasana fanalavana ny amena ara-pahasalamana izay tapahan'ny filan-kevitry minisitra arahana tafatafa ataon'ny filoham-pirenena na praiminisitra manazava ireo paikady sy fepetra isam-paritra manoloana ny ady amin'ny valaretina Covid-19. Raha izaho aloha zany aloha mbola tsy tena vany satria raha jerena le valin'ny omen'ny TVM isan'andro ohatrany tsy mbola tena midina fa marina ve tratra le piky nefa le aretina ohatra mbola eo ihany stable kely ohatra zao raha ny hevitra aloha tazomina kely ihany rehefa tena milamy afaka mandeha amin'izay mibaolina sy mibalina sy ny rehetrarehetra hevitra zay. Fieritreretako zao manko atamin'ny sokafan'le bisinay zany le tômôbila dia ohatran'ny eto Antananarivo lasa bedabeda voa noho le taloha anina teo dia mietreritra zany hoe sao dia le sokafan'le bisinay any na tonga an'ity zavatra iny tonga takan'io dia aloha mba stop kely aloha na dia atao hoe misy tababolon'le mandeha sa aloha hoe miafy kely tsika dia amin'izay samy tsisana daholo mbola tsika aloha mbola tena ao anatin'le amena fahasalamana
fa fotsiny hoe le vahoaka sahirana dia tsara angambany dia hoe tsy asorina le confinement fa mila mitandrina fotsiny tsy ndrairay le fanesika izany tokony evitena mihitsiny zany evitena mihitsiny dia le gel nrehetrarehetra tokony atao foana raha ny azo tiako teneny dia hoe mba alefa tsy kelikely koa le izy fa tsy dia tena tonga dia atao ohatra ny any France le teo dia avy indray dia mihiboka indray tsika fa aloha alefa tsy kelikely io ohatra ny hoe voaina indray aloha ny any tuleara na ohatra an'izay ohatr'izay foana voaina tsy kelikely zany isaka tapabolany dia hita ny fahasalamana hoe betsaka avesa kely fiverenana amin'ny laona satria izao hoe tsy maraka lesina mihitsy dia tokony hiverina amin'ny laona ny fianaranay efa vita ny BPC dia tokony hosokafana amin'izay ny lalana anaovanay vacances ao anay fianakaviana itsankilany dia efa mahatsindo tsahadiny tsy maintsy iaraha-miaina amin'ny coronavirus ny mpitsabo izay tafaresaka taminay ara-tsiansa miandry ny fahafoanany maneran-tany vao ho resy tanteraka ny valinaretina iray na miandry ny fanafody mahomby sy ny vaksiny fanefitra ny fanjakana sy ny ao ministera ny tena manaraka akaikin'izany taremarika fivoarana izany fa raha ny ty amin'ny andavanandro aloha dia raha marary manokana rety aminay zao ohatra fotsiny dia efa tena miena tanteraka mihitsy zany hoe olona mitondra ny fambarana tsy mikaretana hoe coronavirus zany tsy midiky zany fa hoe tsy mitandrina tsika satria efa tena moroso amin'ny fialana amin'ny fiboana amin'ny ankapobeny zany zao ny tsika amin'ny ankapobeny dia dikan'izany efa mitombo le fifampikasohan'ny olona dikan'izany dia tokony tsy maintsy mapetraka foana zany ny fiarovatena efa samy nandrindra fomba fiasa sy ny fanodinana ireo sampandraram-panjakana sy ratsa mangaiky amin'ny fitantanan-drara avokoa ireo vondrom-bahoaka etin-jara-pahefana samy miaron-doha avokoa izy ireny ho an'ny commune Nandorano fotsy tamin'le fiboana voalohany zay le hoe tsisy niomana n'ity coronavirus ty ane ary tsisy niomana an'izany hoe fiboana zany tena hoe manahoana tokoa moa zany fiboana zany tany ny somary nanarasala be ny fidirana sy ny zavatra rehetra zay natao zany tena tsy niodina ny commune tamin'ny ankapobeny dia somary sahirakirana kely zay fa rehefa nandeha le izy dia efa hita amin'izay ny stratégie ahafahana sady miaina ihany no mihiboka ihany manena ny limité dégâts zany raha zay ngamba no tena atao anazy efa nazavaiko any zay fa tsy dia tena hoe fiboana tanteraka akory zay zany ny zava-misy ety anivon'ny commune ka amin'izao tsika miteny zao ny commune mahaloka raha mahatsara ara-dalàna afaka manao ny asany tsara andavanandro afa manaraka ny fepetra ara-pahasalamana zay apetraky ny mpitondra narantsika teto amin'ny logité ihany koa fa miantso ny famahana fiboana ireo mpandraraha fa reraka ny toekareny saingy ao anatin'ny fanajandro fepetra sakana sy fampiasana fitaovana elektrônika izany miantso ny anokafana ny lalana mba ahafahana mampiroborobo ny fizahantany any Boeny ny ofisy paritry ny fizahantany any an-toerana mijaly avokoa ny mpisehatra eo amin'izay fizahantany izay ary isan'izany ireo mpamily taxi borosy izay efa tsy niasa tao anatin'ny enim-bolana izao. Aza adinontsika fa i Mahajanga dia ka particulier kely satria efa nanomboka tany amin'ny volana Desambra dia efa tratrany zay fahasahiranana zay ny Mahajanga ka tokony teo mois de mars teo izy no nanomboka zany hoe i-renflouer any caisse-ny établissement nefa fatatsika ny zavatra nisy teto amin'ny firenena ary eran'izao tontolo zao dia ny fahatongavany ity aretina Covid-19 ity ka voamaika zany niditra tao anatin'ny fahasahiranana tanteraka ny sehatra ny fizahantany eto Mahajanga. Tsy ilaza aloha zay hoe sokafo ny lalana tsy zay nga tsy anjaranay ngamba no miteny an'izay fa fantatray ny fahendrena sy ny fahaiza manao ny fitondrana amin'izao fotoana zao ny fitantanana nyty aretina ty ka mety ho anjaranareo no mandray an'izay décision zay fa zay aloha raha izay no antaninareo androany dia mety ho zay no valiteny hoe mba sokafy amin'izay efa mandeha dans l'autre sens izay no mazomody fa raha da sitraponay azo couver ny sens manaraka.
Miomana amin'ny fiverenan'ny fitaom-piangonana ny eto anivon'ny komuna Antananarivo renivohitra, ny BMH sy ny sampana mpamonjy vono miara-miasa amin'ireo firaisana sy fokontany ary no miara-misahana izay famindrahana fanafody izay ka ireo fiangonana rehetra no voakasiky ny tetikasa izay aharitra 10 andro. Aratsika ny fanampanazavana entiny Jery eto Arasika Sambola Manana. Hisitraka ny famindrahana fanafody atrehana ny famahana tsikelikely ny toeram-piangonana ireo trano fivavahana tsy ankanavaka rehetra eto Antananarivo renivohitra. Ny BMH no isana ny boriboritany voalohany, ny fahatelo sy ny fahadimy, raha toka ny sampana mpamonjy voina kosa ho an'ny boriboritany faharoa, ny fahaefatra ary ny fahaenina. Hisy ny fiara-miasa amin'ny firaisana sy ireo fokontany izay mahafantatra ny toerana misy ireo trano fivavahana rehetra any anaty tanàna. Ao anatin'izay lista izay moa zany nisy ny lista ofisialy tonga taty aminay ho an'ireo fiangonan-dehibe dia ny anjaran'ny BMH 770. Nefa araka izay vina izay dia izay toeram-pivavahana rehetra dia atao daholo. Dia izay zany ny antony hoe eny amin'ny fokontany zany zahay rehefa tonga eny toerana mihitsy izay vao mifandray amin'ny mpiara-miasa rehetra eny toerana dia mahafantatra hoe reto no atao famindrahana. Hatreto fiangonana miisa 270 no efa vita famindrahana ary mbola hitohy anaty 10 andro ny tetikasa. Fahatsianoana ny vaksiny edina amin'ny tsy mikaretina coronavirus ny fikambanana iraisam-pirenena momba ny fahasalamana raha tsy azo antoka sy mandaitra izay vaksiny izay fanambarana nataony tale jeneralin'ny OMS Somaly io rehefa nanontaniana mikasika ny AIA mipetraka mahakasika ny vaksiny manohitra ny valanaretina coronavirus. Efa miparitaka ny vaksiny maro izay mampiseho fampanantenana. Nefa kosa, alohan'ny ampiasaina azy ireo dia tokony ho voamarina fa mahomby sy azo antoka izany ka afaka hanomezana toky amin'izao tontolo izao, hoy ny tale jeneralin'ny fikambanana iraisam-pirenena momba ny fahasalamana. Nandritra ny valan-dresaka ho an'ny mpanao gazety Omaly, napatsiahy ity farany fa ny OMS sy ny tompon'andraikitra nasionaly dia tompon'andraikitra amin'ny fanombanana ireo vaksiny. Tsy mbola tokony hisy vaksiny noho izany amin'ny ankapobeny alohan'ny tapaky ny taona 2024. Efa misy sahady anefa ireo mpamokatra manao filokana amin'izay vaksiny mety ho lany eo ary efa mikaroka ny fomba ampitomboany sahady ny famokarana ihany koa. Manome toky anefa ny OMS fa tsy hanoana vaksiny izay tsy mandaitra sy tsy azo antoka izany mihitsy raha ny nambaran'ny filompitantana. Nanao io fanambarana io ny OMS mba tsy ela manerana izao tontolo izao ny fanaovana vaksiny hiadiana amin'ny COVID-19 alohan'ny tapaky ny taona 2024. Taorian'izay anefa dia vao mahay miezaka manaparitaka ny vaksiny vokariny ireo mpikaroka rosianina ary efa miazakazaka ny fiomanana amin'ny fizarana izany ao États-Unis. Fanampiapetraka ny anaovana peloton ny lalana mampitohy ny fianarova-tsinanana sy Tomasina hitsangana tsy ho ela ny boroparitry ny filaminam-bahoaka any Analanjorofo ary tombanana ho vita alohan'ny farany taona 2024 ny kianja manara-penitra Sahavola. Isany nanamarika ity herinandro ity ny fanomezana lanja izay fanamboarana fotodrafitrasa izay tany amin'ny faritra Analanjorofo ary mifototra amin'izay asa fampandrosoana izay raha teo ny fifaninanana atao amin'ireo governora hoy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nandritra ny fametrahana amin'ny fomba ofisialy ny governora ny faritra Analanjorofo. Ny aiky ny faratsin'ny lalana ny filoha Andry Rajoelina rehefa nandeha kilometatra maro da ny 10 pointy nambarany fa tsy maintsy ho vita ny lalam-pirenena fahadimy ka ho atao beton ny lalana mampitohy ny Fianorivo-Atsinanana sy Tomasina. Tetezana 7 amin'ny 12 kosa no efa vita manomboka eo manana ravaratra mandrapatonga ny maro antsetra. Izy zamatsy amin'ny entreprise 10 tonnes ny garantie rehefa manao lalana tsy manao lalana indray mandeha dia potika dia avion indray amboarina. Noho izany iny lalana iny tokony efa tonga atratia Fianorivo Atsinanana fa zao najanona le entreprise satria tsy nanaraka amin'ny fenitra ny zavatra izay nataony. Dia ozy izy zay tsy maintsy soloana entreprise hafa
zay entreprise matanjaka entreprise afaka manome garantie 5 ans dia eo andalany mpanaovana an'izany tsika ka iny zany tsy maintsy vitaitsika zany hoe hatrany a full point parapatonga eto Fenerivo Atsinanana mba ataotsika béton Soneranivongo parapatonga ny Avohibe dia tsy maintsy ataotsika iny ho amboaritsika iny 75 km ary ho atao hoaingana ny bitumage atao appel d'offre dia mba ho ataotsika bitume izany lalana rehetrarehetra zany. Mifototra amin'ny fanamboarana foto-drafitrasa izay indrindra ny fifaninanana atao amin'ireo gouvernoura hoy ny FLO nandritra ny fametrahana amin'ny fomba ofisialy ny gouvernoura n'Analazorofo ny docteur Randriamanantena Marcelin. Efa misy vola 1 milliard ariary la somme contino mbola piko 1 milliard ariary mba hampandrosoana an'ity any faritra fa indrindra isika eto Analanjorofo. Zao ny zavatra ho atao nefa ho an'ny gouvernoura rehetra eran'ny Madagasikara dia misy fifaninanana. Inona le fifaninanana? Avoaka atsika amin'ny tambazotra, amin'ny télé, amin'ny internet. Inona ny asa nataon'ny gouvernoura? Navita ve sa tsy navita? Mavita ianao monsieur le gouvernoura, ampina amin'ny vola. Tsy mavita ianao, miala tsiny fa esorina dia soloina afo. Nisy ny fizana ifotony ny asa fanamboarana ny kianja manara-penitra Sahavola. Vinavinaina ho vita alohan'ny faran'ny taona 2024. Teo ihany koa ny fijerena ny fandrosoan'ny asa fananganana ny birao ny taleparitry ny filaminam-bahoaka ao Analanjorofo izay tombanana ho tafatsangana afaka iray volana ka eo amin'ny 700 ny asa zao no vita. Isan'ny notsidiana ihany koa ny hôpitaly Betao Fenorivo Atsinanana andalam-pandiniana ny fanarenana ny tafo sy mba ny ranomasina ankoatra ny fiara-pitondra marary nisany koa ny fampitaovana toy ny radiologie numérique. Tamin'ity toeranyity ny radiographie na le hoe fitarafana ny marary dia efa ela efa 20 taona ny mahery tsy nisolo mihitsy ary efa simba tanteraka. Ankehitriny dia misitraka an'izany hoe radio manara-penitra zany koa ity hôpitaly Vedy efa ela nahavitany izy ity taketo. Efa ela nisy fandindiana efa 20 taona mahery avadiko ely nenana nefa ny amin'izao ino ranoseho na andritra ny fotoagna lava be zay rehefa patorina ny marary dia tsisy respirateur hafa le concentrateur fa respirateur fitaovana manokana zay hitondrana ny rivotra mba hanara-penitra ao marary mandritra ny fandidiana. Anao Andriamatofilo 20 taona teorina no mba mitondra zany fitaovana zany ho an'ity hôpitaly be ity ka makasitraka to. Nahazo ny anjara-toana ara-tsosialy ihany koa ny mponina tany an-toerana. Mitotaly 773 alina ny fanampiana vatsitsinjo ho an'ny tokantrano miisa 777 ary tosika fameno 9 hozaraina amin'ny fianakaviana marefo any Fenorivo Atsinanana. Manampy ireo ny kopanjaza milanja arivokilao atolotry ny ministeran'ny mponina sy ny ONN ho an'ny zaza tsy ampy sakafo. Nisy ihany koa ny famatsiana fitaovam-pianarana ho an'ny ankizy tao Antsikafika, commune ambanivohitry Mahambo. Niona tamin'ireo mpandraharaha mpanondrana lavanilina tany amin'ny faritra Atsinanana ny ministry ny indostria sy ny varotra nanazavana mikasika ny taratasy fahazondalana ho amin'ny tao-mpanondranana 2024 2025 fantatra fa faritra 5 eto Madagasikara no mamoaka lavanilina maitso ary 70 eo kosa anisan'ny firenena any ivelany manjifa ny lavanilina tsara karakara avy eto an-toerana. Nanangona ny vaovao Iremy Prudence mitatitra izany amintsika koa sy Anarabarisoa ary nandrindra ny sary Totarajarinjato. Madagasikara no mitazona ny 700 ny fanondranana lavanilina amin'ny tsena iray isam-pirenena amin'izao fotoana izao.
Namoaka taratasy fahazondalana ho amin'ny taom-panondranana 2024 raiky amin'ny 2024 ho an'ireo mpandraraha mpanondrana lavanila izay mivondrona ao anatin'ny groupement d'exportateurs de vanille de Madagascar, ny ministry ny indostria sy ny varotra ary ny asa tanana tany Toamasina. Ho fanatsarana ny fitantanana ny sehatra ny famokarana lavanila eto Madagasikara. Ny tanjona amin'ny fiaonana androany moa zany dia ny fanolorana ny agrément d'exportation 2020-2021 ho an'ireo opérateur ny secteur ny vanille eto amin'ny faritra Atsinanana. Ny zavatra natolotra androany ihany koa dia ny fanazavana momba ny fomba nanaovan'ny ministère sy ny fanjakana zany ny fitantanana ny sehatry ny lavanila eo amin'ny fanolorana an'izay agrément d'exportation zay nametrahantsika moa zany kategoria anankitelo ao anatin'ny agrément. Hatramin'izay dia liste anankiray global zany no mivoaka rehefa mamoaka antsika liste na agrément na lavanila. Amin'ity zany dia napetraka mihitsy zay fitsinjarana ao anatina kategoria zay satria tsy mitovy ny olona manondrana lavanila 10 taona sy ny olona manondrana lavanila 100 taona. Mizara roa mazava tsara ny vidin'ny lavanila eto Madagasikara raha araka ny navoakan'ny filan-kevitra nasionaly momba ny lavanila na ny CNV ary mifandraika amin'ny vidiny miainga avy aty Madagasikara izay mifanaraka tsara amin'ny sandany eny amin'ny tsena iraisam-pirenena. Ny vidiny io moa zany matetika misy fanontaniana foana hoe midina ve zany ny vidiny lavanila. Ny vidiny lavanila eny amin'ny tsena iraisam-pirenena dia le prix napetrakantsika $250 io dia tena mifanaraka tsara ny tsena iraisam-pirenena. Raha nisy tokoa tany amin'ny taona aloha tany hoe avo be ny vidiny lavanila dia mety nisy ny antony nahatonga an'izay nefa ny koa nahafaty ny part de marché atsika satria rehefa lafo loatra ny lavanila tsy takatry ny industriel sy ny mpanodina ny lavanila intsony dia lasa mironana kany amin'ny vanille artificiel na de synthèse zany hoe lasa vertoerina indray zany le vanille naturel atao anatin'izay ka amin'izao fotoana izao zany tsika manana conquête maro samihafa atao reconquête ny part de marché reconquête n'izay fametrahana vidiny zay fa eo ihany koa famerenana eny amin'ny tsena iraisam-pirenena ny lanjany zany hoe vanille naturel izay anisan'ny nampalaza ny Madagasikara ihany koa moa izay lavanille naturel zay. Raha tsy aivina, ny 27 aogositra lasa teo no namohan'ny ministeran'ny varotra sy ny indostria ary ny asa tanana ny arrêté mamaritra ny fotoam-pamarotana lavanila vita karakara. Ny 15 septambra 2024 hatramin'ny 1 Mey 2024. Mbola manana 7 volana araka izany ireo mpandraraha hanondrana ireo vokatra ireo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Tsy mitsaha-mitombo ny fiara mampiasa tsy ara-dalàna ny laharana vahiny avy any ivelany araka ny fanambarana izay navoakan'ny foibe fitsarana fiarakodia ny zoma lasa teo. Araka izany dia anao hetsika iarana amin'ny mpitandron'ny filaminana izy ireo hanamafisana ny fanenjehana izay fiara tsy manara-dalàna izay. Mitatitra ny fanampanazavana mikasika izay vaovao izay Ianarabary sy Dodara Tsarinjato. Misy fiatraikany amin'ny fiarovana ny ain'ny olona sy ny fananany, ny fidiram-bola mpanjakana ary ny fitandrona ny filaminana, ny tsy fahatomombana ny taratasy ny fiara na ny tsy fisian'izany mihitsy satria misy ireo mampiasa azy ireny hanaovana asan-jiolahy. Tafiditra ao anatin'izany indrindra ireo fiara mampiasa tsy ara-dalàna ny laharana WW na mitondra ny laharana vahiny avy any ivelany. Hoy ny avy eo anivy ny foibe fitsarana fiarakodia nanao fanambarana ny zoma lasa teo. Misy ireo fiara tena ara-dalàna ma WW azy ny vidina tany amin'ny concessionnaire ohatra. Fa entanonay zany ny concessionnaire mba hanome ny procès verbal reçu na procès verbal réception technique izay tokony ho an'ilay propriétaire. Ary mandritry ny oetsika io dia hosavaina ihany koa ohatra ty moa zany le reçu tadiata hosavaina io voapirofo zany fa nahavita réception technique ilay fiara. Misy tokoa mantsy ny fiara tena hoe ara-dalàna ma WW azy fa ny zavatra takina dia ny fanaovana ny réception technique. Misy eo amin'ny endrika samihafa ny fandikan-dalàna momba ny fampiasana laharana tsy ara-dalàna.
Anisan'izany ny fiara bonne occasion efa manana laharana avy any ivelany nefa miafina ao anatin'ny laharana WW na mampiasa attestation provisoire de circuler alaina amin'ny mpitandro filaminana izay tsy manana fahefana akory hanome izany. Eo ihany koa ny fiara efa manana laharana malagasy nefa mampiasa izany ary tsy manao visite technique. Talohan'izao tao anatin'ny 5 andro zay dia nanao hetsika teto an-drenivohitra sy manodidina dia nahatratra fiara 720 zany nampiasa tsy ara-dalàna an'ireo laharana WW ireo. Ny 420 dia fiara efa manana laharana avy any ivelany na hoe bonne occasion itsika. Ny anankiray kosa dia fiara efa manana laharana eto Madagasikara saingy mbola mampiasa sy miafina ao anatin'ilay laharana WW. Telo ireo fiara izay lany modèle numéro 1 zany tokony efa nanao réception technique tratranay tamin'izay fotoana zay ary 13 mitondra n'ilay hoe attestation provisoire de circuler bonne occasion avokoa ireo izay omeny mpitandro filaminana tsy manam-pahefana ny anome zany kory araka ny voalaza ny taleta eo. Manoloana izany, isy hetsika izay ataon'ny fohy be fitsarana fiarakodia iarana amin'ny mpitandro filaminana amin'ny fanamafisana ny fanenjehana ny fandikan-dalàna momba ny fampiasana ny laharana tsy ara-dalàna. Afaka manatona ny fitoerana fitsarana fiara akaiky azy indrindra araka izany ireo izay voakasika izany mba hikarakarana azy ary tsy hisaraka amin'ilay rosia rehefa mandeha. Natsangana tao Sahamamy commune Ranomafana ny brigade routière spéciale entina amerenana indray ny fandriam-pahalemana indrindra amin'ny lalam-pirenena faharoa izay nambarany avy eo anivon'ny gendarmerie-pirenena fa anisany be mpanakan-dalana indrindra nefa tsy maintsy andalovan'ireo mpivezivezy eto Madagasikara. Mitondra ny fanampanazavany Iana Rabarosoa nandrindra ny sary Totarajarinjato. Lalandra ao amin'ny avokafika Madagasikara izay tsy maintsy andalovan'ireo zavatra rehetra na entana avy any ivelany na andeha ondrana ny lalam-pirenena faharoa hoy ny jeneraly komandin'ny gendarmerie-pirenena. Nosokafana araka izany ny brigade routière spéciale na ny BRS iadina amin'ny tsy fandriam-pahalemana eny an-dalana sy ny lozam-pifamoivoizana mateti-pitranga amin'ny lalam-pirenena faharoa iny. Nahoana no najoro eto ity brigade ity. Rahantsika mahalala fa ny lalam-pirenena faharoa dia lalan-drà avy eo amin'ny avokaviko Madagasikara izay mitondra ireo zavatra rehetra na entana avy any ivelany io na ny entana andeha ondrana makao Antananarivo na avy any Antananarivo. Misy ny fotoana izay mitsangana fanafiana an-dalana maro na matetika tamin'itony lalam-pirenena itony. Ary dia anapa-kevitra ny fitondram-panjakana fa hoajora ny atao hoe aire de repos sécurisé na toeram-pialasan-tasatra izay voalina sy voalamina. Ao anatin'ny singa mamena izany aire protégé zany na fialan-tsasatra voaaro sy voalina zany ny brigade routière spéciale. Mampanantena ny avy eo anivon'ny gendarmerie-pirenena fa tsisy intsony ny tsy fandriam-pahalemana. 300 tapitrisa ariary no nentina nananganana io fototra-avitrasa BRS io. Tafiditra ao anatin'izany ireo fitaovana entin'ireo mpanatanteraka ny asa toy ny moto, caméra de surveillance ary ny salle d'opération. Gendarme isa 920 eo izy ireo ary fehezina manamboninaitra iray. Izao fototra-avitrasa izay najoro zao dia mitotaly eo amin'ny 300 tapitrisa ariary eo. Ary misy ihany koa zany ny fitaovana zay efa voafatra iaraka aminy ho an'izay afaka hitsipika ao anatiny dia hitanareo ina daholo izy ireo fa isan'izany ireto moto ireto zay isan'ny asa eto amin'ity brigade ity misy fiarakodia tsy mataho-dalana ihany koa efa ao fikarakarana ny fahazahoana azy. Ny olona iasa eto zany dia eo amin'ny 920 ary manamboninahitra iray zany mifehy an'ity tobya eto ity. Na izany aza, manentana ny olom-pirenena hatrany ny gendarmerie-pirenena hifanome tanana satria miainga avy eny anivon'ny fiarahamonina ihany ireo olona mpanatanteraka ny asa ratsy hoy hatrany ny jeneraly komandin'ny gendarmerie-pirenena.
mifaranatra ihany koa ny fiaratsika ato anatin'ny logité isaorana isika tany antokatrano nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany ankasitrana ihany koa ny ekipa rehetra ny arana molavola izay fampahalalam-baovao izay mirary farany herinandro finaritra ho antsika rehetra ary. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax. Tilcor, Noljanoni, le JT. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous a présenté le JT. Vous le valez bien. Bonobon vous a présenté le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète, enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions.